Maranatha, ridada lumahendi, ladovada dami kumbaraji, isotana dole fikara karan, situade itaya tanena. Tanya tadi Sahai from Hallelujah. Tera maaf Jesus. Samim tene utaina de matenen rain piana ni rai piana kavina reta se tungeto anio. Sarta bebe mamirna zan tenkasane zane. Utaina de matenen rai piana kavina reta se tunga ito anio. Natena retella pastera koisa. Te abatov maaf piwana zane. Zay tsy miteny an'izany dia manahirana be. Ndao jerentsika alohan'ny hitonantsika ambavaka ny reto raim-pianakaviana hoe ny adidy mavesatra eo amin'ny raim-pianakaviana. Misy anankitelo ihany resantsika satria lasa amin'ny fotoana miezaka foana mantsay mba mirava amborombifolotsika eto. Ao amin'ny voalohany aloha dia jerentsika any amin'ny Genesisy toko fatelo faharoa azavady andininy fadimy ambin'ny folo sy fahaenina ambin'ny folo amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nitondra nda lehilahy Jehova ka nametraka azy tao amin'ny sahedena mba hiasa sy hitandrina azy. Iny ihany dimy ambin'ny folo. Nitondra nda lehilahy Jehova Andriamanitra mihitsy zany nitondra any Adama. Isa moa le lehilahy voalohany azava, isa le raim-pianakaviana voalohany. Iza indray tsy mahay an'izany e. Nitondra any Adama Jehova ho ao amin'ny sahedena. Mbola tsy nisy fahotana tamin'io a. Mbola tsy nisy Eva ihany koa. Fa nitondra any Adama ilay raim-pianakaviana tao amin'ny sahedena. Tsy petrapetraka na akakaina fa hoe hiasa sy hitandrina azy. Adidy mavesatra eo amin'ny raim-pianakaviana dia ilay hoe miasa. Ne mitandrina angamba fandratsika rehetra fa natao hitandrina ireny zavaboary ireny tsika. Fa matetika moa dia betsaka ny olona tsy mivaky loha amin'izany. Fa vao mahita zavaboary, misy ny olona vao mahita alika dia maka vato ihany. Na alika maninona azy na tsy maninona azy maka vato ihany. Dia jerena alika gasy a, rehefa vao miondrika ianao dia mitsoka izy satria efa zatra izy hoe toraka foana amin'ny mahazo azy. Vao mahita hazo dia manapaka ihany. Fa ny tena nametrahan'Andriamanitra ny raim-pianakaviana ny olombelona eto amin'ity zao tontolo zao ty dia hitandrina fa tsy hanimba, tsy handratra, tsy hamono. Mazava ve atreo? Fa ty anankiray ty ny tena zava-dehibe le hiasa. Ny raim-pianakaviana zany dia tsy natao hipetrapetraka fa natao hiasa. Tsy natao mpanasa vilia na mpakany an-tsena na mpanao an'izao. Tsy asa zany fa asana mpanampy zany. Fa ny raim-pianakaviana dia zao a natao hiasa. Adidy mavesatra zany. Hoe tsika mbavaka mba ahita asa daholo ny raim-pianakaviana androany. Amen. Fa misy ny raim-pianakaviana tsy te hiasa mihitsy. Dia miandry zaho izy dia niasa manatona fa za tsy mitady asa zany. Dia andraso fa tsy ahita an'izany ianao. Fa ny lalàna ny fiainana dia zao a ny olona mitady asa fa tsy ny asa mitady asa. Asa angamba hoe cas spécial marary angamba ianao mpandrina ka tsy fantatra zany. Na hoe tsy afaka mandeha angamba ianao na hoe jamby ianao. Fa ny tena izy a dia ianao mitady asa.
mandondom-baravarana etsero mandondona orinasa etsero miresaka amin'ny olona etsero miresaka amin'ny mpanambola miresaka amin'ny établissement maro samihafa mandeha mitety ena Tananarivo raha mbola tsy mahita ta Tananarivo makany Antsirabe Ambatolampy siny mitady asa satria tsy napetraka Andriamanitra ny lehilahy mba hipetraka fotsiny amin'ny saheteny fa napetra mihitsy asa. Ny lehilahy rehetra zany dia mila maninona? Mafy be. Ny raim-pianakaviana rehetra dia mila maninona? Miasa. Dia mivavaka dia mangataka amin'ny tompo hoe meo asa ary hoentina hiambavaka izay tsy anasa mba azo asa daholo. Amen. Dia tsika hiambavaka ny raim-pianakaviana rehetra. Dia manomboka raha-pitrao dia mitady keo anao. Fa tsy hoentina efa nentina hambavaka ka andondona andray mpampiasa. Tsisy mandondona anao zany eo. Fa ianao mihitsy mandeha mitady. Dia ho ampian'Andriamanitra ianao. Fa tsy mety zany hoe raim-pianakaviana tsy anasa. Raim-pianakaviana miandry mivady miavy miasa fotsiny. Raim-pianakaviana lasa mpitaiza zaza. Fa ny raim-pianakaviana mila miasa. Fa rehefa miasa anao tahian'Andriamanitra. Manakarena ny tanana mazoto Andriamanitra. Aiza moa ny hitahian'Andriamanitra anao raha mipetraka fotsiny anao. Fa rehefa miasa anao dia iny zavatra ataonao iny hitahian'Andriamanitra anao. Ary mety ho mpamafy trano anao fa mahatoky anao amin'ny mahazanak'Andriamanitra anao dia ataon'ny olona mpiandry vavady indray anao. Hita mbola mahatoky anao tahian'Andriamanitra dia ataon'ny olona sekretera anao. Mifarany ho lasa PDG anao. Amen. Dia zany za ve tsy manam-pahaizana ataon'Andriamanitra manam-pahaizana anao e. Alleluia. Fatra izay mamafa hatramo ve mba asa za tsy manao an'izany. Mila miasa dia tahian'Andriamanitra. Amen. Asan'ny raim-pianakaviana faharoa koa telo ihany resantsika androany fa asa sarotra daholo. Ao amin'ny Efesianina toko 5 manomboka eo amin'ny andininy manomboka amin'ny andininy 5:20 ka hatramin'ny andininy 2:30 5:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ianareo lehilahy tiava amin'ny vadinareo dia tahaka ny tiavan'i Kristy ny fiangonana koa ka nanoloran'ny tenany ho azy mba hamasina azy amin'ny hanadiovana azy amin'ny rano fanasana tamin'ny teny mba hatolony ho an'ny tenany zany ho fiangonana be voninahitra tsy misy petipetrana ny fiketronana na izay toy izany fa mba ho masina sady tsy misy tsiny. Dia tahaka izany koa nareo lehilahy tokony ho tia mivadinareo ianareo tahaka ny tenanareo izay tia ny vadiny dia tia ny tenany. Fa tsy mbola misy olona tsy tia ny nofiny fa namelona sy mitaiza azy dia tahaka ny tompo amin'ny fiangonana. Fa momba ny tenantsika isika dia momba ny nofiny sy ny taolany. Ary noho izany lehilahy dia andao ny ray sy ny reniny ka iray amin'ny vadiny ary dia ho nofo ray ihany izy roa. Zava-miafina lehibe zany fa milazany amin'ny Kristy sy ny fiangonanao. Adidy mavesatra amin'ny lehilahy koa dia hoe aoka ny lehilahy ho tia ny vadiny. Adidy zany frère, tia ny vaditsika. Marina fa ny vehivavy tsy ndraiky zitina. Vehivavy olon'ny fo teniteny foana ary tsy nandray fa tsy dia isan'andro akoatra. Tsy nandray bevava ary misy sasany lava ny lelany. Fa Andriamanitra tsy niteny hoe dia aza tsy hoe lava lela fa hoe lava ny lelany. Asana mitovy zany na tsy mitovy. Fa hozy ny ten'Andriamanitra adidy ny lehilahy aoka ny lehilahy tia ny vadiny. Ndao raha mba hoentina mbavaka dao ny lehilahy rehetra tonga eto mba ho tia ny vadiny. Alleluia. Tahaka ninona hozy izy tahaka ny tiavany Kristy ny fiangonana. Averiko ny fitiavan'ny lehilahy amin'ny vadiny zany dia mitovy amin'ny fitiavan'i Jesosy ny fiangonana satria Jesosy ny lehilahy ary ny fiangonana ny vehivavy. Metsika mbavaka mba ho tahaka ny Jesosy tia ny fiangonana daholo. Nareo ve resy lahatra hoe tia ny Jesosy mamonjy Jesosy satria tia ny fiangonana. Ary ahoana ny fomba faneovan'i Jesosy ny fitiavany amin'ny Jesosy mamonjy mandeha hevitra amin'ny Jesosy mamonjy foana Jesosy. Rehefa misy korotana eto amin'ny Jesosy mamonjy teo izay ilay elan'Andriamanitra amin'izay Jesosy mamonjy
zay vitany amin'ny Jesosy mony zao fa ozy Jesosy hoe tiako Jesosy mamonjy mandefitra amin'io Jesosy mamonjy io satria io dia misy teny fikasana satria io tena oriko ary io vadiko io zy Jesosy fofombadiko io mandefitra ka na inona mitanga na inona miseho raha mbola misy olona mandohalika mifona ho an'ny fiangonana aho dia tonga eo foana aho dia namangy antsika Andriamanitra Jesosy tamin'ny Pentecote. Amen. Tsy zay telo mirahalahy mihitsy ny zava-dehibe amin'ireny fa le olona mifona ho an'ity fiangonana ity tena inona inona seho tao anatin'ny taona maro mbola nampasehovan'i Jesosy hoe tena mbola tiako. Tahaka izany koa ny lehilahy tokony ho tia mivadiny tahaka an'izany ka na manahoana na manao na vadinao dia mila mandefitra amin'ny vadinao koa anao. Aiza ny alalohan'ny vehivavy an'izany mba hoe tambavaka amin'ny vadinao mba ho lasa lehilahy mandefitra satria anao mety tsy hiova mihitsy amin'ny toetranao. Alleluia. Tahaka ny tiavaka Kristy ny fiangonana mandefitra foana araka ny teneniko hoe raha ao anatin'ny tokantrano mbola misy lehilahy mandefitra tsy izy tokantrano rava zany. Raha mbola lehilahy mipetraka amin'ny toeran'i Kristy tsy izy tokantrano rava zany. Alleluia. Ka hoe tsika mbavaka ny lehilahy rehetra mba ho tia mivadiny tahaka ny tiavany Kristy ny fiangonana fa tsy hoe lehilahy be fo. Lehilahy tsy azo etikevitra, lehilahy mananefo manokana, lehilahy tsy mety milefitra mihitsy, tsy mety zany fa ny lehilahy ny tokony hilefitra foana. Saotra betsaka amin'ny lehilahy lohany sœur ao anatin'ny Baiboly zany ary tsy afaka miala amin'izany tsika satria nahoana izy ny lohany Kristy ny lohany ozy izy dia ny lehilahy koa ny lohany vehivavy manaova aleluia indray ny lehilahy amin'izay tazomy foana ny mahalohany anao. Amen. Tsy maintsy ny zokony foana mandefitra amin'ny zandriny, lehilahy mandefitra amin'ny lehilahy fa rehefa ny zokony rehefa ny zokony rehefa ny zandriny mandefitra dia le zokony zay zokom-bomanga izy lehibe indray misindavenina fa tsy maintsy ny zokony foana mandefitra dia ho asandratra Andriamanitra foana. Rehefa ny lehilahy mahay mandefitra ho asandratra Andriamanitra foana izy. Alleluia. Ary tahina Andriamanitra foana izy. Zay nareo ahoana koa zany raha Baiboly zany aoka ny lehilahy tia ny vadiny tahaka ny fitiavany Kristy ny fiangonana. Dia raha Jesosy mangatava i Jesosy mba meo azy zany fonao zany ataovy tahaka ny fitiavanao ny Jesosy mamonjy no tiavako ny vadiko. Rehefa tsy vitanao mijery mivadinao dia ataovy amin'ny tananao ohatran'izao io tiavako ny vadiko. Alleluia. Meo azy zany fo zany. Dia raha Jesosy ozy izy hoe fa tsy misy olona tsy tiany nofiny fa amelona sy mitaiza azy. Tsy misy zany hoe vehivavy amelona lehilahy, tsy misy zany hoe vehivavy mitaiza lehilahy fa ny lehilahy mitaiza sy mamelona ny vehivavy. Engany mba tsy ho zany hitanareo fa ity Baiboly ity ty Baiboly ity zany ny lehilahy mitaiza sy mamelona ny ankonany zay ny tonga ny lehilahy hiasa. Dia raha Jesosy noho izany ho zay teny lehilahy andao ny ray sy ny reniny tsy hoe dia efa manambadika io lehilahy dia mbola mipetraka ao amin'ny dada sy neny ao efa ray mpianakaviana efa ataon'ny olona efa hoe lasa papa sy mama mbola mipetraka ao amin'ny rainy eo ihany tsy nainay moa sasany azo fakapana mipetraka any amin'ny rafozany tsia fa mandao ny ray sy ny reniny tena miataka mihitsy ary ao ny ten'Andriamanitra tahian'Andriamanitra ianao. Kaza mieritreritra hoe inona ary zany namelomako an'ity zanak'olona ty rehefa nalainao le zanak'olona ianao maizay amelomanao azy ao fa tsy hoe dada sy neny eo aveloma ty zanak'olona ty fa alaika. Tsy mety zany, tsy ara-Baiboly zany fa ny lehilahy mandao ny ray sy ny reniny
Tsy mandao ny rainy sy ny reny de petraka any amin'ny rafosa de velomy rafosa, fa mandao ny rainy sy ny reny de tsy makany amin'ny rafosa fa mitokantrano. Alleluia. Mety aminareo ve zany tenin'Andriamanitra zany? Noho izany lehilahy de andao ny rainy sy ny reniny ka hiaraka amin'ny vadiny de ho nofora ihany izy roroho. Hoe tsika mbavaka zay mbola tsy mahaleo tena mba ho lasa firenena mahaleo tena daholo manomboka androany. Lehilahy rehetra, ndray mpianakaviana rehetra, na vao 20 taona ianao nakavady hoentinay ambavaka efa daty ianao zany hoentinay ambavaka mba haleo tena ianao. Anao fa alleluia. Zava-miafina lehibe zany hoe tsika mbavaka mba hanana fo tsara. Ny ray mpianakaviana rehetra zay tonga eto amin'ity toerany ity ahay ara-monina ny vady aman-janany. Adidy fahatelo miandry ny lehilahy any amin'ny Hebreo. Ty koa ty adidy mavesatra koa ty miandry atsika ray mpianakaviana. 12 andininy 7 ka hatramin'ny 10. Fa raha fa maisana ny aretanareo amin'ny anaran'ny Tompo, fa raha fa maisana ny aretanareo de mitondra anareo tahaka ny zanak'Andriamanitra. Faiza moa zay zanaka tsy faizindrainy, ianao tsara fa le ray mpanafay. Fa raha tsy faizina tahaka ny hitondrana azy nareo de zazasary fa tsy zanaka. Ary koa isika de manana ny ray nofontsika ho mpanafay atsika ka efa nanaja azy. Tsy mainka avana ny akentsika ny rainy fanahy ka ho velona isika. Fa ireny rehetra ireny de fa ireny de nanao izay ahafay antsika tokoa amin'ny andro vitsy araka izay nahafaly azy. Fa izy kosa de niasoa mba andraisantsika ny anjarantsika amin'ny fahamasina. Fa ny famaizana rehetra tsy misy atao mahafaly amin'ny andro anaovana fa mampahory. Fa rehefa afaka izany de vao mitondra amin'ny vokatry ny fahamarinana hiadanana ho an'izay nanaovana azy izy. Amen. Adidy mavesatra koa rahalahy izay tondrana bavaka anareo androany de mpanafay koa ianao. Mpanafay menaky ny ainao, mpanafay ny sombony ainao. Sarotro sombony ainao no de angalanao rotsakazo, amanao ny ceinture anao. Sarotro zany. Kanefa fankatoavana ny ten'Andriamanitra tsy maintsy ataonao zany, adidinao zany amin'ny zanakao manafay. Mety aminareo zany sa tsy mety? Ka zany e malemy fanahy zany le Jesosy, malemy fanahy le mitovy amin'ny Kristy aho. Tsy manota akory ianao raha manafay ny zanakao fa manaraka ny tenin'Andriamanitra ianao. Teo ny teny hoe niaso azy mba hanana fiadanana asa mitsitsorotsakazo. Sarotra ho an'ny angamba tonga 50% ray mpianakaviana mety mahavita an'izany, kanefa adidinao zany tsy maintsy atao. Fankatoavanao ny tenin'Andriamanitra, manafay, mikapoka, tsy mitsitsorotsakazo. Manaova amainina ny anabavy. Mialatsina raha miteny manaova amainina ny anabavy fa tsy nandray le anabavy kosa misakany e. Za mihitsy kapohana, za asina amin'iny fa firetany indra-pandeha miaraka izy tsy mety zany. Avelao anao ny adidy sy ankatony tenin'Andriamanitra izy. Rehefa tsy zakanao de mivoaka ny atokotany ianao. Fa adidiny zany. Ny famaisana de fitiavana. Fa tsy enao angano teraka anio, enao angano tondra folovolana anio, mafy ny terako anio e. Netsijajana andritra ny ndray andro manontolo tsy nitondra an'izany ianao. Mety zany sa tsy mety sera? Tonga de miteny hoe tsy mety rehefa tsy mety e. Rehefa hoe mety de miteny hoe mety zany. Tsy mety zany.
ny ray atao anatin'ny baiboly adidy na izy ene mba malahelo e na izy ene mba tsy tianao an'izany ary tsy ataony any katezera ka mandeha ny akalina ny fanoto no andeha hikapony azy tonga dia anao indray tsy vala zavonaona mety indray zay raha iny hoe nikaponao azy mibarana varavarana iny dia tonga dia nylohako asiana dia miara-maty dia mety zay fa rotsakazo ceinture fil inona ihany ko frère kapa fa tsy ary amin'ny tareny ery no asiana kapa fa ry amin'ny tongony ery adidy zany rahalahy manao valelo izay faly amin'izany rehefa lehibe izy mbola manana didy foana ny ray ife asy mety sarotra rehefa manomboka eo amin'ny 10 taona izy mbola hikapoka azy fa manomboka indray fa mahaizana vaovao tsy isana sakafo izy fa mahaizana zany sarotra zany tena sarotra mihinak ny ainao sombo ny ainao lay tianao fa tsy isanao sakafo satria nisy ditra nataony asa isana sakafo dia izay indray le vehivavy ny salovana ny anjarako momeko azy mety sa tsy mety tsy mety fa maizana zany tsy fankala ka inao tsy tianao mihitsy le zaza tsy hoe tsy tiana le zaza fa adidy amin'ny maharay-pianakaviana zay manaraka amin'ny baiboly aloha dia manao vamaina alleloia tsy mena gote satria tiana mahafatra amin'ny maraina mena gote dolo ranona sy ranona satria tia mamafatrano tia manasa vilia iry mamely lafo fa ny anaty tsy rataona mafatrano tsy mena gote mandehana mianatra ianao tsy mahazo gote dia ozy le reny ray avy eo tia ny gotenao fa aza mitenitena adidy ny lehilahy zany amin'ny maharay-pianakaviana azy dia anjara ny vehivavy manaritra ny zanany ka miteny hoe zay ary aza mamerina tsony fa mahazo anao manaraka tsy hoe mahazo kapoka fa mahazo gote amin'ny manaraka alleloia rehefa manomboka lehibebe indray izy asa ngamba tsy fantatro indray any izy mety miarakaraka amin'ny ankizy tsy fantapantareo miaraka amin'ity olombelona rehetra manontolo ty mbola anjarany ray amin'ny manafay tsy haiko zay fomba famaizana azy fa mety tsy hoe tsy isana sakafo tsy fa tsy rahara iny zay tsy isanao sakafo efa voky any amin'ny aleny any izy mahita an'izay manome sakafo azy any izy fa misy fomba hafa indray mety hamaizanao azy ngamba tsy menao ekolazy izy mety marobe fa izao adidy mahavesatra tsy maintsy ataonao zany raha mbola eo anatenao ny zanakao sarotra zany frère nda hoentina mbavaka nareo mba havita an'izany adidy zany fa sarotra zany fa hoy ny ten'Andriamanitra ato milazany hoe zany zavatra zany ozy izy dia zao amin'ny fotoana anaovana azy hoe tsy nomena gote ilay zaza mafy aminazy zany fa mahasoa azy amin'ny androm-piainany rehetra asa ihany koa angamba tsy nisana sakafo fa mahasoa azy zany asa koa ngamba kapoka mahasoa azy zany rehefa manafay zaza zany dia no avy ny jerena alleloia nda hoentina mbavaka ndray rehetra mba havita an'izany adidy zany ho tia ny vadiny tahaka ny tiavany Jesosy ny fiangonana amelona sy hitaiza azy andefitra tahaka ny nandeferan'i Jesosy ho asandratr'Andriamanitra foana ianao ary ho tahina Andriamanitra aza mahatahotra mihitsy hoe zany ve dia mbola andeferako aza mahatahotra mihitsy ianao koa ne mba andeferan'ny olona koa ne ianao tsy naindray zany ianao mba mahatongatsina indray mba mandefitra amin'ny olona ny olona koa ne mba mandefitra amiko fa nga moa za tanteraka foana mba betabe koa ny zavatra andeferan'ny olona aminao dia mba mandefitra amin'ny olona koa anao tsy naindray na ny fiainana andavanandro hoe dia marina zany misy fotoana ianao mandefitra amin'ny olona misy fotoana andeferan'ny olona na any am-piasana any izy na aty am-piangonana izy dia zay mba mandefera koa amin'ny olona ianao zay mianda dia maninona ozy izy hiantrana zay mandefitra amin'ny hafa dia mba ninona mba andeferan'ny hafa fa mivaly fingika dia maninona fingaka
Ianao zany fingaka raha manjatra enjana be zany. Rehefa manano olona mafy ianao, ho hitanao ka ataon'ny olona mafy keo anao ry ambadika ery. Tsy fantarao rehefa tonga any atsira be ataon'ny olona mafy keo anao. Azonao. Fa rehefa mba mahay mandefitra amin'olona ianao, mba hain'ny olona koa, mba misy olona koa mba mandefitra aminao. Zay le hoe tiava vahiny fa nareo mba vahiny tara-tanin'ny olona. Alleloia. Ry havana. Rahalahy sy anabavy, ny rahalahy mandefera amin'ny vadinao. Ianao koa nefa misy ahatra andefera amin'ny fiainana ny ankoranao aminao ihany koa e. Dia ny fiainana zany maninona? Mifandefindefitra eo. Samy miteny mifandefindefitra eo. Mitenena mihitsy nareo e. Izay manana ankonana rehetra hoe mifandefindefitra eo izay mianakavy. Amen. Dia raha Jesosy. Ndao tsika hivavaka an'ireto raim-pianakaviana. Mba ho tahaka ny Adama ireo. Ka tena manana ny asa ameloman'ny ankonany. Mba ho tahaka ny Kristiana ireo. Mahay mandefitra sy tia mahari-po amin'ny vadiny. Ary mba omeny tompo hery ane izy. Mba hijoro raim-pianakaviana. Hanafay, hananatra, hanitsy ny zanany. Amen. Ary mba ho tonga soa any an-danitra. Dia raha Jesosy, averintsika ary ilay hira teo. Alleluia. Andriamanitra taio ny dadanay. Tsangantsika tao. Lehilahy rehetra ndray mpianakaviana mipetraka ihany. Ndray mpianakaviana. Andriamanitra taio ny dadanay. Bausara Saye la la lava Yara Jesu Maria Nisi Anzara Manditi Rupiai Nanayeti Indine Faswavana Vitanata No Basatanantani Matukyata Sahai Famanana Piai Rirai Pefi Tahi Vidatan Amen nama peasants. Hallelujah. Amin'izao dia tona bavaka ny raim-pianakaviana rehetra tsika. Angataka anareo raim-pianakaviana hitsangana azafady. Hallelujah. Avy ato tsika pasteur azafady. Todika makany aminareo zay mba ho lehilahy mahery keo anareo mba ho lehilahy voatahiry. Ny anabavy rehetra koa mitodika makany amin'ny raim-pianakaviana azafady. Dia ny ankizy rehetra koa mitodika makany amin'ny raim-pianakaviana. Tena ity vavaka ity araka ny resahako teo hoe mavesatra zany adidiny raim-pianakaviana zany. Miandry azy amelo ilay taizany ankonany. Tsy maintsy miasa. Mavesatra. Asany raim-pianakaviana. Ho tia ny vadiny. Tsy maintsy hanetry tena foana eo amin'ilony vadiny. Be da be. Adidy aty amin'ny fiangonana koa mbola eo daholo zany rehetra zany. Fa hoentsika mbavaka mba ahefa soamatsara ireo raim-pianakaviana ireo. Mba ho toloran'Andriamanitra sainana ireo. Ary mba omeny tomboko fahasalamana, salama tsara. Misy tena anankiray milaza hoe sambatra amin'ny fo izay matoky an'Andriamanitra fa ny fiadana-tsaina no anapitra ny androny. Etsika mbavaka mba hiatina amin'ny lamina tsara ny saina. Andininy faharoa, toloro saina sy hevitra avy aminao. Eo amin'ny isany andininy dia alefantsika makamireo anontanatsika. Alleluia.
olorisan se evitavy amena itatanan aefa soa matsara ireo any iatano sy fanompona hafa Jesosy manana anao ny manana ary sady atsika tanatsika fasoavana itanata nomba zakaratany mamokana sahay fampanana piay iriray be fitita iny dadanay taeo dadana iriray be fitita io dadanay taeo favakaritsika ho an'ray mpianakaviana rehetra enina dia izay tsy tonga eto aiza noho ny anto maro samihafa hoentsika mbavaka dao jandetra izany hoentina mbavaka tompo Andriamanitra ianao lay Andriamanitra be fitiavana indrindra lay Jesosy Kristy nandevitra tamin'i Jesosy mamonjy nahary-po tamin'i Jesosy mamonjy mivavaka izay ho an'ny reto ray mpianakaviana izay tonga eto miaraka amin'reto mpanompon'Andriamanitra telo miralahy eto an-tanàna ireto taireo ray mpianakaviana reo misy mbola tsy nasa aminazy reo mbola sahirana miankin-doeto sy roa mivavaka izay tompo ianao neno hiasa amikely mba omenao asa reny mba aleo tena fa tsy ankin-do reny ray mpianakaviana reny na dia mbola tanora sy mbola kely aiza dia tsy ankin-do fa tompo omenao asa sokafanao ny lalana rehetra afahany manatanteraka ny tenin'Andriamanitra hoe andao ny rainy sy ny reniny ary dia kambana ny vadiny fa tsy hoany amin'ny rafosany akory tompo Andriamanitra eo hoentina mbavaka ny ray mpianakaviana rehetra ame asany tsiraray avy any ianao ome tanjaka sy herany ianao mba ahafahandreo ray mpianakaviana reo ihany koa tompo mamelona ny ankonany mamelona ny vady aman-janany adity mavesatra ny mifezaza adity mavesatra ny mana faizaza ny sanjatra sarotra izany kanefa mangataka izay ampizy ireo mba hatanteraka izany tenin'Andriamanitra izany anovany zanany mangataka aminao Jesosy ianao tompony ho hiasa ninona kosa atao ianao kosa anohana azy reo mba hitondra soany zanany ene izay mety ho karazana famaizana maro samihafa mba hampahindry ny zanany ene karazana famaizana maro samihafa tondra soany zanany ene zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mivavaka aminao izay tompo anohana azy reo anenao anohana anay rahalahy rehetra anenao anohana anay rahalahy rehetra anao tompo terisatra amin'ny faran'izay reo adidinay ty atramin'Andriamanitra izay tsy maintsy atao amin'ny fanompoana ny tompo toany hery zay amin'izany aza vela isy ala aza vela isy tsokadiny amin'izany rehetra izany atao fitahina ho an'ny firenena izay ray mpianakaviana fitahina ho an'ny ankonanay ary atondra ny ankonanay ho any an-dany tahaka ny Cornelio tahaka n'ilay mpiandry ny ranomaisa atonga ny ankonanay ho any an-dany tahaka ny Josoa tahaka ny Noa alleluia hitondra famonjena ho an'ny ankona tahaka ny Lota alleluia tompo mingavo zay ho tahina ny ray mpianakaviana rehetra izay tonga eto na izay tsy tonga eto ho mpandresy amin'ny anaran'i Jesosy ho asoavin'Andriamanitra tahina Andriamanitra ho mpandresy hatrany saotra betsaka tompo